un nouveau look. Onglerie, coiffure et coupe tendance, coiffure mariée, tissage et extension cheveux, lissage brésilien, extension cils, maquillage. Luminel Béorique, vers escalier 1 4 foot. 034 01 816 59 033 11 859 98. Luminel, osez être la plus belle. Falem tsika antokatranonao indray tenanay amin'ny ity alindalina alarobia ity an dia toy izao tokoa ilay fotoanantsika ato anatin'ny fandarana kolotsara raha toa ka hoe izao mihitsy ianao vao manaraka an'izany fandarana kolotsara izany eto amin'ny kolo TV dia fandarana mahakasika ny kanto an'ny kolotsaina amin'ny lafiny rehetra mihitsy hitantsika ato avokoa. Ka dia herinandro vaovao an, fandarana vaovao ihany koa an no atotrantsika rehetrarehetra mazava ho azy miaraka amin'ny vahiny vaovao indray ihany koa. Ka dia efa mety efa betsaka nareo ny mahalala azy an, mety tsy vitsy ihany koa nefa ireo izay mbola tsy mahafantatra andeha ary hiarakantsika matatra an'izay vahiny izay ato anatin'ny fanadihadiana voalohany dao vetrany. Avy any atsimo handeha ianavaratra ny fonao tsy manadino hamangireo havana sofa misy fiare de teny Madagasikara ireo taxi borotsy mampifandray ny mpianakavy Nao avy any avaratra handeha ianatsimo hamangy malala any ambany volo sofa misy fiare Mpanakanto efa tsy zoviana maro intsony eo amin'ny sary hosodoko ny vahintsika anio faly miarabanao Faly miaraba anareo rehetrarehetra koa moa izany tenako ny anarako moa izany dia nary Artur Razafy Arson na hoe Artur na nary mety daholo ny fiantsonana tamin'ny mbola kely dia efa nanao sary izany hoe niainga tany ampianarana ilay izy dia avy eo nitrandrahana dia hoe lasa ohatrany hoe asa mihitsy izany ilay izy amin'izao izany hoe tamin'ny mbola kely dia nipetraka tamin'ny olona anankiray mpanao sary izany dia niaina taminazy toa dia lasa ohatrany hoe nanao sary koa izany fa tany ampianarana nisy fifaninanana sary dia izany voalohany dia hitan'ny olona hoe afaka miaraka amiko lahy dia mipetraka atao aminazy dia lasa nanao sary dia avy eo lasa nanao sary mihitsy izany hatramin'izao fa vao mahita ny sanganasany dia avy hatrany dia fantatra hoe inary Artura izany mpanakanto izany anisan'ny tena mampiavaka azy mantsy ireo sary fiara indrindra fa ireo fiara tranainy le ino moa izany le tamin'ny mbola kely hoe mahazatra tia manao sarina tôbila trano sarin'olona dia tateo ariny moa izany nitrandrako ley hoe aleo ilay tôbila taloha ireny no ezahana atao satria mbola hita ley izy eto amintsika izany mbola betsaka mihoatra ny firenena hafa dia ino no ezahako natao izany hoe raika ambe folo taona tamin'ity efatra roa arivo ity izany nanao sary dia efa betsaka ny exposition natao nateto atoerana na tany ivelany izany efa maro dia amin'izao koa mbola miezaka hoe manatsara an'izy hoe hanao expo matetika indraindray mamoaka an'ilay zavatra asa tanana vita sy ilay zavatra miforonina izany Ny safidin'ny sary hosodoko vita amin'ny loko rano aquarelle rainage ary anisany hoe tanora tena misongadina izy raha eo amin'izay sehatry ny hosodoko aquarelle izay ka iny ny anga loko rano izany sa ny akora anaovaka anazy izany hoe miainga avy amin'ny rano izany dia ny anaovana anazy izany papier izany hoe taratasy dia eo ambonin'iny amin'ny manao sary izany hoe satria io koa izany hitako hoe sarotra indrindra amin'ny sary rehetra izany satria izay mipetraka mila firy mitandriny ianao izany rehefa manao an'ilay izy dia
Itako hoe sarotra vitsivitsy zany mpanao anazy dia vitsivitsy le mafy anazy eto amintsika zany dia zay mahatonga anao hoe aleo ty zany no safidianako hoe ty rangano ataoko. Midika inona ho anao ary ny fanaovana sary e? Ka indro vao manao sary ianao dia calme zany hita hoe mifantoka ao nefa mandoky zany ianao dia very daholo ny sorisory sy ny anina dia hoe ao zany le amohana an'la tsara indrindra vany aminao dia mahafinaritra foana zany rehefa manao sary ianao. Zay makasika ny nary Artura ho hitantsika eo ihany izy ao anatin'ny zanam-panarana manaraka indray. Ankizy ny lalana inary ary tenina lehibe azy a niaraka ny lehibe tamin'ny any ko any sary niaraka tamin'izay dia tonga amin'izao toerana izao izy ankehitriny a azo lazaina tonga amin'ilay fitenenana hoe tsy mify sy mafy a tsy laitra ny ataontsika hoe tsy laitra ny fikirizana. Vao tamin'ny heritaona tamin'ny taona 1948 izy no nankalazany 50 taonany teo amin'izay asa fanaovana ny sary hosodoko izay a izany hoe 100 taona amin'ity izany. Efa nisy ihany moa mpanakanto teo amin'izay sehatriny hoe hosodoko a ndritra fa mitovy amin'ny nary zany izany hoe hosodoko aquarelle moa zany dia tsy izany fa pasia ny vahiny teto amin'ny fandaharana na izana zany nefa na dia hoe mitovy ny zavatra ataony a dia samy manana ny anitra ho azy, samy manana ny mampiavaka azy a, samy manana ny fomba fiasany a, samy manana ny zavatra avoakany ihany koa ireo mpanakanto ireo. Andeha ary ho asongadintsika manokana ny anary a ato anatin'ity zanam-pandaharana araka saity. Fanaovana sary moa zany atao amin'ny cran io ley izy loha ny voalohany zany hoe ataonao amin'ny cran io zany aloha le eskise dia zay anao vao mandoka fa tamin'ity zany le tonga dia efa teo zany le izy dia tonga dia mandoka dia zavatra tsy haina voalohany aloha zany hoe ina ny sary ataoko dia efa hita zay a dia manao an'ilay sary ianao dia ataonao amin'ny cran io aloha izy ny voalohany ny faharoa zay ianao vao mandoko dia afaka manao gomy ianao rehefa misy tsy mety atsy ao misy tsy mety kely dia tsy mahay mandray cran io antsika manitsy ave izy a dia izay afaka mandoko indray avy eo misy zany ankizy aloha hoe efa taona izy dia ohatrany hoe ampiana kely zany ampiana kely na hoe fijerevana exposition matetika fiarahana amin'ny namana mpanao sary fiarahana miaraka hoe manao sary na ohatra zany dia eo koa ilay hoe autodidacte zany ampiana kely dia ho anao aloha zany miaraka tamin'ilay namana mpanao sary zay a dia izay ataony nataoko dia eo koa zany hoe miezaka manorona zany hoe zao no mampiavaka anah dia teo aho zany nahita hoe tokony hanomazo zao koa dia tsy azo lazaina hoe tsy nianarana tany ampianarana ry izy fa hoe eto amin'ny tanàna koa zany tsisy amin'ny bozara sy ny ohatra zany dia ianao tsy maintsy miezaka mampiana teo mahakanto anazy zany la izy hoe atao tanàna mihitsy fa tsy hoe sary atao amin'ny ordinatera ohatra zany dia eo koa zany le hoe zavatra ratsy a dia avoaka ny sary izahanao manokana azo tsara indray rehefa manao sary moa zany dia jerena any le maizina sy mazava fa ny anahy aloha zany atsiko la contrera amin'ny roa mihitsy ny hoe mazava napetaka aloha fa ny anahy indray zany dia maizina mihitsy aloha na napetaka aloha ohatra amin'n'andriamanitra namorona ny tana sy ny lanitra hoe maizina aloha nasiny dia nasiny mazava misy amin'izay zany le izy ohatrany hoe réel kokoa par rapport an'le hoe ny hazavana napetsaka aloha amin'ny loko zany ny mpanao sary misy mametraka an'le lalàna zay zao lalàna na vazaha hoe mazava no napetsaka aloha za zany solaina amin'olona hoe maizina mihitsy nylalà aloha natao aloha dia zay vao apetraka mazava le izy zany mila miatra tsara ianao satria misy sara izy zao ray volana vao vita za zao tiatefa ray roa andro aloha zany roa andro androany satria efa tamin'ny maly tiny nataoko dia mitoy androany
mety any amin'ny raha fitsoanto zao vita raha zao fiainana zao satria misy loko zany andrasana maina aloha zay vao miditra amin'ilay raha indray vao idirana ley izy dia zay le hoe mila faharetana ley zany dia mila maritotra tsara ley manao an'ilay izy rehefa mandoky anao zany ohatrany hoe hafa mihitsy nla izy dia raha vao mahavita sara aloha dia ohatrany faly be zany hoe mahavita sara indray za mahafinahitra ley zany le hoe rehefa alina zany dia ohatrany hoe fanerasiran'ny olona betabe fa mahasondrina dia mahasondrina tokoa mahita ny sanganasany nary a ary izay tokoa ilay hoe mpikanto izay mitady foana izay havahana amin'ny hafa mitady foana izay amoahana zavatra kanto a sy mahaliana hatrany ankizy lalana hoy aho teo inary ary azo lazaina zany amin'izao fotoana izao hoe tratra raha ilay tanjona raha hoe eo amin'ny lafiny hoe ny lazany eo amin'izay fahaizana ny sary hosodoko izay amin'ny lafiny iray anefa dia mbola azo lazaina ihany koa hoe dingana ihany izany satria mbola betsaka ny azo ireo fanamby apetrany a eo amin'izay tontolon'ny sary hosodoko izay sy ny fiainany amin'ny akabeny mihitsy moa izany dia indray arytsika hiaraka hitafatafa miaraka amin'ny inary anto anatin'ny zanam-pandaharana tavakanto ary ao ary ie dia tonga indray ty ilay fotoana resadresantsika eto anatin'ny zanam-pandaharana tafakanto mbola miaraka amin'ny nary ary toeratranotsika izay mpanao sary a manan-talenta dia tena manan-talenta tokoa a dia arak'izao hitantsika to ariana ato izao misy tableau anankiray indray ty ho resadresahana indray a hita vetrany hitantaratra vetrany hoe resaka ohatra miaramiaraka izany daholo firaisakina manao na indray makasika an'ity ry nary ty izany saray nataoko tamin'ny taona lasiny zany hoe zay mitambatra zany vato fa zay misaraka fasika dia rehefa anao anangana trano ny olona anankiray na hoe hoe anao trano vao atomboka mihitsiny dia misy atanatohatra hahafahana tonga amin'ilay izy dia hoe betsaka zany ny olona miaso aminazy hoe ny ankizy ny zazam-behivavy zany miara-mietana mba hahafahana tonga ilay tanjona hoe ho vita ilay trano dia izay zany ilay hoe firaisakina no hery amin'ity dia ohatr'izao zany hoe sary zany no miteny amin'ilay izy tena maneho dia tena maneho ny mahamalagasy tokoa ary ny kolontsaina malagasy koa ny voizina izay tokoa ilay hoe ny tao trano tsy vitany irery a miaingatra any amin'ny fanaovana briky fotoana biriky ny rano a sisy ny fikarakarana fanamboarana trano a ty ilay trano efa vita e raha inary tokoa dia tia manao an'izay hoe fiara lefa tranainy ireny a eo ihany koa ny hoe trano malagasy a rehefa manao an'ireny ve anao ilay fiara tranainy ireny dia misy jerena sa misy sary jerena sa ahoana manaovana an'ireny betsaka ny anah misy hoe misy jerena dia misy dapirena tira dia misy hoe foronina mihitsiny zany ohatr'izay zany hoe izay avy tanyla sary zany tanjona amin'ilay izy dia ina natonga anao hoe safidy manokana an'ireny hoe fiara efatranainy izay ka zay le teneniko izay hoe eto amintsika hoa mbola betsaka lay fiara dia any avelany nefa tsy dia misy tsony ilay izy dia eto amintsika nefa lay izy mbola ampiasaina ohatr'izay dia reny mihitsy ny zahako hoe satria any arina any tsy ho hita tsony manko izy ireny dia izany indray zany maneho ana anazy amin'ny lalany sary mba mipetraka koa izay ho anytaranaka faramandimy ie ankoatran'izay ihany koa raha inary manokana satria efa teo amin'izay tontolony hoe sary izay foana ianao a rehefa hita mihitsy eo amin'izay tontolony sary izay a ihnany kosa ny ahoana ny fahitanao any hoe sary hosodoko malagasy zany ahoana mbola fahitanao izany amin'ny hoe ianao mampikanto anao izany tiako lazaina fahitako ny sary hosodoko malagasy zany dia hita hoe tsara zany mitsara ley satria eo koa zany lay olona efa mamorona daholo na ara-pitaovana na ny teknika na ny hoe akora ampiasaina zany hoe afaka tsy manafatra tsony fa lay afaka entiko ny trandrahana dia hitako hoe tsara zany ley izy satria lay olona efa manana an'lay hoe asa famoronana dia izay ihany nytadiavina amin'la izy hoe ianao lay mamorona izay mako ny hoe artista mpamorona ianao dia hita hoe tsara zany ley izy fa lay ny olana kely fotsiny zany lay hoe lay ampahitana an'lay olona anazy fa ohatr'izao zao dia tsara be zao zavatra ataonareo zao dia isorana betsaka anareo lay izy fa lay hoe ampiratiana anazy zany tsy dia misy fa na misy ary dia ohatrany hoe faina lafo ohatra izany dia fa amin'izao zany efa miezaka ny anina dia efa
efa hita hoe tsara zany le izy efa hita tsara izay indrindra anisan'ny tanjon'ny fandarana anankiray ihany koa ny hoe ampiroborobo an'izany a ampiseho anasongadina zany hoe kanto malagasy sy ny sanganasa vitan'ny malagasy zany a tanjon'ny fandarana izay fa inary ihany koa mety manana tanjona na dia hoe efa sehatra ambony efa dingana ambony ary zao misy anao zao mety manana mbola manana tanjona ihany koa dia inona ary izay ohatratry ny ahoana indray ny mahakasika an'izay tanjoko efa izy zany efa tsamy mbola kely ny hoe nanofinofo hoe satria zany le teny amin'ny lalana teny zany taloha dia hoe rehefa any arina any zany revo hoe mandeha tsara ny asa dia hoe mba hanampy andry zareo eny satria mbola misy namako ny araka nangataka tampo sy natory teny an-tsena mbola taraikatry zareo dia hoe mba hoe hanampy andry zareo aho zany hoe arakevitra sy hoe ny asa hoe amorina asa kely ohatra zany dia ohatrany hoe mbola ny olana zany le ohatra hoe le trano ampiratiana sy le ipetrarana ohatra hoe perimanan mihitsiny zany hoe mba ahafahan'ilay ankizy mivizite an'le izy hoe mijery an'le izy foana zay zany nytanjona aloha dia hoe manatsara foana zany dia ohatr'izay miezaka foana zany amin'le izy fa hoe mba ahafahana manampy any namana zany no ahafahako miezaka manao an'le izy hatrany izay tokoa raha inary manokana tokoa dia ny ainga tany araka nefa hitantsika teo aloha ny ainga tany teny an-dalana mihitsy ny aza teny an-dalana mihitsy a dia tonga amin'izao toerana izao a dia tao ny fikirizana tao ny fiazahana tao ny fikaroana tao ny famoronana ahoana koa sary ny hoe mba afatra ao a manaparana antsika azy afatra ao andreo mpijery sy mpiaino amin'izao fotoan'izao ny afatra moa zany dia misaotra betsaka anareo moa zany dia misaotra betsaka amin'ny mpijery koa fa dia tiako tenena hoe raha misy olona zany hoe manana talenta anankiray dia avela ho izy anao an'ilay izy hatrany zany fa zany hoe tohanana izy zany mba so dia iny manavitra anazy amin'ny farany dia zay ny afatra misaotra saotra tsikatsika rehetra tsikatsika araka ny lazaiko tany ambolohany dia hoe mbola hiso iao fotoana ankafizinareo an'izany sanganasany izany a efa mifaraparana sady koa tia ny fandarana dia hainareo hoe inona indray ilay zanam-pandarana amaraparana antsika azy tsy ny izany fa ny ao tsara dia hiaraka kafian'izay alohasika milohan'izay a dia ampatsahivokany ny larana fa anareo mifanerasera aminay a raha toa ka hoe mpikantonareo manana sanganasa tiana seho a manana zavatra kanto tiana seho a miavaka amin'ny rehetrarehetra ihany koa dia tsy ny izany fa 34 07 888 26 tsy lava resaka tsony ako fa ndeo arahantsika indray a ny zanam-pandarana ao tsara Sunao mi zeri tu
Aotsara dia tena aotsara tokoa tsy teny bezaka sonya fa tsika rehetra angamba samina hitandreny isanganasa mafinatra dia tena mafinatra ireny fa dia mifaranatra eto an-kio ny fandarana ho amin'ity anio ity dia misaotra tsika rehetra nanaraka an'izany hatramin'ny farany misaotra ny teknisiana ao ambanimbadika eo ihany ko misaotra ny luminel nanao ny taovolo sy ny tarea isaotrana ihany ko ny mpivahintsika tamin'n'ity anio ity naneo an'izay sanganasany izay dia amin'ny herinanio toy izao indray ny fotoanantsika amin'ny larobia moa zany raha toka sy nahita ny fandarana hatramin'ny voalohany ianao dia misy ny famerenana ny zoma amin'ny efatra ora sasany tolakandriny izay va dia mametraka ny mandrapitafa ho manaraka indray ho antsika rehetrarehetra dia aza misaraka amin'ny kolo tv mihitsy mandrapitafa re Un nouveau look, onglerie, coiffure et coupe tendance, coiffure mariée, tissage et extension cheveux, lissage brésilien, extension cils, maquillage. Luminel Béorif, Verescalier 1 4 foot. 034 01 816 59 033 11 859 98. Luminel, osez être la plus belle.